Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 16 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 17 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hitoetra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo nosy ny tsioka atsimo manomboka anio alina. Hisy araka izany ny alon-drano ateraka izany ho an'ireo morontsiraka ireo ary hihitatra hatrany amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanana izany manomboka ny alakamisy ho avy izao. Hahery araka izany ny ranomasina. Tombanana ho 2.5 hatramin'ny 3.5 metatra ny haavon'ny onja Hahatratra efatra hatramin'ny 4,5 metatra izany eo anelanelan'i Morombe sy Farafangana. Hiseho izany ho amin'ny rahampitso, alarobia 16 oktobra maraina, eo anelanelan'i Morombe sy Farafangana. Hihitatra miandalana any morontsirak'i Menabe, Melaky sy Fitovinany izany ny alina. Hiseho kosa ny alakamisy 17 aogositra, ho amin'ny morontsirak'i Vatovavy. Tombanana hidina miandalana kosa ny onjan-dranomasina amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny zoma 18 oktobra 2024 ny maraina. Entanina araka izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika izay omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo miandalana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 metatra indraindray noho ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray 2,5 hatramin'ny 4 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo na atsimo andrefana. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia 2 hatramin'ny 3 metatra ary hisy ny alon-drano avy any atsimo. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana izany tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra ary hahatratra 1 metatra sy sasany indraindray. Hamaranantsika azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana fitsokan-drivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adimpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra.